fiadanana ho antsika rehetra. Hitantaranareo tantara vaovao indray za mitondra lohateny hoe midira ho anareo roa e. Isaky ny sabotsy hariva i Mathieu dia manome tokony any Marguerite vadiny foana fa hitondra azy ny ampitso any am-piangonana, any amin'ny fiangonana evanjelika eo amin'ny tanàna misy azy ireo ihany. Fa isaky ny alady maraina i Mathieu dia mahita lazaina foana mba tsy handehanana ary ny hafarany dia hoy Mathieu hoe mandehana rery ianao ka any dia mivavao antsika roa e. Indray alina ary dia nanofo Mathieu maty hono Mathieu sy ny vadiny ary rehefa tonga teo varavaranlanitra dia nandrasan'ny apôstôly Petera teo amin'ny fidirana teo izy roa ary noraisiny ny tanan'i Marguerite ary avy hatrany dia nisotony niditra tany amin'ny paradisa sady nolazainy hoe manatona ty Marguerite midira ho anareo roa e. Nitebiteby mafy Mathieu dia taitra ary nanomboka tamin'izay nofizay tsy nakany am-piangonana rery intsony Marguerite, hoentin'ny Mathieu fony izy. Ny tenin'ny soratra masina izay nomeny Jesosy dia miresaka mazava tsara amintsika ao amin'ny evanjelin'ny Lioka 7:10 andiny fa 4:30 ka hatramin'ny 4:30. Lazaiko aminareo fa amin'izany alina izany dia isy rola miara-misakafo ka ny ray alaina ny ray avela. Isy roa vavy miara-mikosibary ka ny ray alaina ny ray avela. Isy rola tafaraky eny an-tsaha ka ny ray alaina ny ray avela. Ary ianareo izay miaino ihany koa, alaina ve ianareo sa ianareo avela? Anareo ny safidy, ianareo ny manana ny safidy. Mahay zara misafidy ny tsara e, ary ao anatin'ny fahasoavany dia tena ho feno fankasitrahana ianareo. Ny tompony hita ianareo.